Gasy Tantara Gasy. Ontsa. Nosoratan'i Fidèle Rakotonanahary. Hovelomin'i Ianjariliva. Les mecs. Vanintsoa. Arliva. Tahina Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandre ny feo. Olomihaja Nirina no nanatontosa. O ry Ndrina a! Ndrina! Oh! Raha mba mety letsy dia aleo aloha mba eto amin'ity somary masamasaka ity asaina fa hamboleko ovy a! Hay! Ie, efa mitsiry ilay ovy kely ao an-trano ao nefa ny tany asiana azy mbola tsy voapotikako. Raha hiandry an'ireto manjary lava tsiry be indray. Eny ary ry Neny a! Ao fa io aloha izany ny ataoko. Izay mihitsy. Neny koa anie tsy mitia fa raha ny tenin'i aloha Neny ohatr'izay fa vitako io e! Eny e! Samy asiana voly avotra daholo nge ireo fa mba aty amin'ny baiboho ity no somary hitako efa mba hoe masamasaka tsara tamin'ilay nasiantsika tsaramaso kely orana teo iny e! Aa! Marina tokoa izany. Oh oh oh! Ambony le sava! Akosa! Kosa! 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 Andao leroa! Fa azo tokoa ary neny e! Ohatran'ny amidiko hoa le akoholahiko ao. Fa amidy atao ahoana anaka? Dia tsy ampady akoho tsony nga hono zato izy? Ka hitan'i neny? Manana fikasana hividy baolina hoa za. Fa manina raha mivarotra vary iray vatany ny akoho no amidy e! Aa ka. Inona indray izany ny fohazana maraina eo? Iny mba manakotaba maneno rehefa tonga ny amin'ny efatra maraina ko. Aa hoa, aleo mihitsy tsy mikitika vary ny endrika, aleo hohanina ireo. Zany e? Aa, atao tsara tahiry mba hitsinjovantsika ny vodiandro miherika. Henjana ny heriny eny mividy vary isaky ny androtsaka e. Hay aloha e. Aleo ny akohako mihitsy ny amidy ka. Oka, oka! Kos, kos, kos. Ok. He, tandremo sao maratra amin'ny angady eo ianao e! Aleo esorina tanana rehefa tsy azon'ny angadin'omby ka! Ah, ao fa vitsy e! Hum, fa zao ary Ndrina a! Aha. Nga moa tsy hoe ny zatovo eto an-tanàna no toa hoe manana fikasana hividy baolina, hanambatra vola? Misy firy nareo ireo samy mba mandoa eo ve tsy hahazo baolina ihany e? Ka za mihitsy fa ny tiako zany ry neny a! Za mihitsy mividy an'le baolina a! Mba te hanana mihitsy aho zany ny tena marina e! Hay! An! Dia izay fantatrao fa mety atao anaka. Ry zety mpanao hotely hamarotana azy fa ry zareo mividy foana. Dia mba mahaiza mivarotra fa sao dia ambakain'i zety eo ianao an! Eny ry neny a! Re ndeha hamonjy kianja indray angaha nareo roalahy zany ry Ndrina a? Ah! Manao ahoana i Monsieur Mamy a? Nahoana? Tsy hoe andeha hamonjy kianja fa andeha ho atsy amin-dry Zety ato aloha aho fa ohatry ny amidiko izy ity e! Amidy? Eny hoa! Ohatrinona ry se namarotan'i se an'iny? Ah! Ao koa hoe mba raisiko? Humm! Mahavitatra ihany izy izany ka! Zavatra matavy be io! Dia ohatrinona ny saika hamarotan'i se an'ity e? Mbola tsy haiko izao hoe ohatrinona ny akanjo zety an'ity fa vao entiko any fotsiny aloha e! Aa ka! Efa nieritreritra ihany se izao hoe amidy izao io na amidy izao ko! Hovidiako mantsy ity! Ka raha izany dia izay ahasahian'i Monsieur Mamy azy ary dia mety e! Saika hoe hividianako baolina kitra ny vidin'izy ity. Hay ve! Aa. Ka tsy maninona fa aleo anah ty de miakatra za raha tsy de tondrako baolina se e. Zany e! Ie, hitako mantsy fa olona tena tia sport raha i se. Aa. Sady mahay manentana ny zatovo eto tanàna. Ka tsara fa tohizo e. Aleo mihitsy mba hironany amin'ny fanatanjahantena ny tanora. Dia misaotra re ry Misia Mamy fa tena ray aman-dreny mihitsy ianao ka. Misaotra indrindra e. Dia ho ampy hividianana azy ve izany ny vidin'ity? Ny eritreritro mantsy an, hoe mbola ampiana amin'ny vola cotisation ataon'ny zalahy ity. Ah, tsy olana ry se zany fa ampiako io rehefa tsy ampy ah. Mahafinaritra ahy ny manampy olona tia miezaka toa an'i se zao. Tena misaotra betsaka Monsieur Mamy ah. Ie. Ode Ramatoa Sahondra ah! Oay, ranadahy marina. Mandrosoa ianao, tena ela izany ah. Ka raha tsy misy atao ramatoa ko andeha hiditra lava ny tranonareo isaky izay mihetsika lava izao ah. Ee, vazivazy re ny ahy ranadahy fa aleo aloha andrahoako vary vetivety ianao fa ho jereko fotsiny eo ve e? Aa, aoka izao fa aza misahirana amin'izany ianao fa vao avy nametraka sotro mihitsy izaho naka aty aminao io. Ee, iza moa no mahita an'izay tany aminareo tany ranadahy fa ny aty aloha no hitako ah. Aa, aleo mihitsiny aloha andrahoako e. Aoka izao ah. Nga tato aminareo moa za e? Eny ary ko. Ka inona ary hono izato aton-dian-dranadahako e? Inona moa fa amin'ny maha zokiny ahy dia tiako fotsiny ny mampandre anareo ny zavatra tokony hatao sy hiomanana. Ny amin'inona izay? Ka ny amin'ireo ray aman-dreny be ireo e! Angaha jerena fotsiny amin'izao fa misy adidy miandry antsika zanany anie aho e! Ka ee ary izany izy hoe ray aman-dreniko. Efa maty ange ry zareo e! Fa raha hoe mbola velona dia hoe tokony hanaterana sakafo na omena izay tsy ampy fa efa antitra fony fanao tamin'ny fahavelony izany e! Tsy ao an-tsainao angaha fa tokony hiomana hamono lamba azy ireo anie tsika amin'ny taona ho avy io? Sady efa taona maro izay no namadihana farany. Angamba ny fijerin'ny mpiara-monina aza hoe manoatra noho ny tsy niteraka tompokolahy raibe. Fa toa tsy mihetsika mihitsy ireto zanany. Aiza ny zanany naterany e! Zao e! Ah, fa mikasa hanao famadihana indray izany ianao raha azoko tsara? Voalazanao. Mila mihetsika isika. Izay no ilazako anao dieny izao. Tsy tiako mihitsy ny ohatran'ireny tamin'ny efa-taona lasa ireny a! Za daholo no niatrika ny adidy rehetra nefa mba misy firy moa isika zanany? Raha amin'io manaraka io kosa aloha dia tsy mba milefitra intsony za fa dia tsy maintsy manatanteraka daholo ny retraretra. Izay no atao hoe olombelona mahefa adidy eo anivon'ny fanatanterahana ny adidy rehetra. Nefa dia lazaiko aminao marina mihitsy fa raha ny amin'izany aloha dia tsy mazoto amin'izany aho e! Tsy mety amiko mihitsy izany raha izao vaninandro izao. Maninona raha apetraka amin'ny toerana misy azy ao fotsiny izy fa tsy kitikitihana intsony? Efa maty ange e! Miandry ny fitsanganan'ny tena maty. Efa mba nahavita an'iny famadihana lasa iny ihany. Raha za mihitsy aloha ranadahy dia tena lazaiko anao fa tsy dia afaka ny hanao an'izany mihitsy aho. Hay! Dia efa mampandre azy izay fa dia hahita ianao. Angaha vitan'izany fotsiny izy ity? Efa lazaiko foana amin'io fivavahana tsy makaiza io ianao. Raha ny vavaka no mampanan-karena angamba dia ianareo no efa lohany. Nefa toa mbola sahiran-dava ihany. Oh ranadahy ô! Mba matahora ihany an'Andriamanitra. Aza manao an'Andriamanitra tsy misy mihitsy ianao. Io rivotra iainanao io, io hazavana be masoandro mibaliaka io avy amin'io, tsy hofaina, tsy vidiam-bola fa dia miaina hazavana. Aa, aza itoriana teny eto aho. Zay fa lasa aho. Dia lazao fa tsy nampandre indray aho rehefa tonga izay fotoana izay. Gasy Tantara Gasy. Eny ah! Lamina ihany ny zavatra rehetra. Any? Nahazo baolina ihany aho. Ohatra e. Ohatrinona ihany no nividianan'i Zety azy? Aha, Monsieur Mamy mividy azy ka. Hay? Tonga dia tsy niady varotra intsony izy fa ampiana aza hono raha tsy ampy le vola. Zany? Tena mba olona manam-bola koa ange ry Neny iny Mamy io e. Sady izy tsy mba miavona izany mihitsy. Ee, ka zay no maha olon'Andriamanitra azy anaka. Tena olon'Andriamanitra. Vao mainka ampitomboan'Andriamanitra ny eo am-pelatanany amin'ny soa ataony amin'ny mpiara-belona fa tsy mba tahaka an'i dadatoa anareo. Fa ry dadatoa ahoana aloha e, tsy azoko tsara izany teny mamy izany. Sady tsy mba manampy ny mpiara-belona no tsy tia fivavahana ko. Tonga teto ange izy ry Ndrina e. Ah, dia inona indray no nataony teo ry Neny? Fa angamba niova tao indray iny ka mba nahalala niditra ny tranontsika. Eeh, nga moa izy manitsaka ny tokonantsika raha tsy misy zavatra tediaviny na filana vaniny e. Hum. Tonga teo izy. Dia ahoana no natao? Milaza fa tokony hiomana hono fa hamadi-drazana amin'ny taona ho avy. Hum. Efa taona maro hono tsy mba nihetsika dia tokony efa hikasakasa amin'izay fa sao dia tsy fantatry ny olona hoe niteraka. Ah, ndray kosa. Dia zany foana ve no mba masaka an-tsaina ny fitiavan-tena ny azy no tena marina ka. Hitako. Efa hita fa hatramin'ny famadihana taloha iny tsika izao mbola tsy nety tafarina mihitsy. Ny tany ampanofaina, ny akoho amam-borona lafo. Ah, tena tsy miombon-kevitra aminy amin'izany ary neny ka. Sady amiko aloha anaka tsy mety an'izany koa aho. Ka raha mahita vola anaovako an'izany aho, maninona raha anasoavana ny tokantrano? Hitako. Ny azy nefa tsy hita izay hanarena ny volako hoe hamadika hamadika. Fa inona tokoa ary neny no nahatonga an'i dadatoa tsy dia tia antsika mihitsy na hoe miditra ny tokantranontsika? Eh, misy ohabolana izay anaka hoe ny omby mahia hono tsy mba lelafin'ny namany a. Humm. Aiza koa moa ny fiainany dia aiza ny fiainantsika e? Tsy mitovy mihitsy. Eny aloha. Matahotra ny angatahantsika izy dia vao miditra ny vavahadiny ianao dia avy dia tsenainy any am-bavahady. Ho aiza nareo, inona nataonareo aty, izao sy izao, humm. Aa. Sady raha ny vava nento tamiko izay ry neny a. Humm. Tsy nanitsaka an-tahin-ketsany akory nge ny ombiko e. Mamafy ketsa vary aloha mantsy ry zareo. Ee, izany mihitsy. Ka sendra mba nandalo kely teo aho an. Humm. Tsy nanitsaka akory ny tahin-ketsany aho hoa ny ombiko an. Humm. Akory hoy ianao zato vavany. Arahabaina izy amin'izany tsy mamaly anao akory fa ny vavany avo ohatry ny inona hoa. Eii aza miraharaha an'izany anaka fa arahabao foana. Arahabao rehefa mifanena dia miarahabà ihany, izay no ataonao. Ray aman-dreninao ireny. Omena haja foana na dia mankahala antsika aza fa aza mamaly azy izany ianao e! Tena efa saika tezitra mihitsy aho tamin'izay ko! Nahafoly hevitra toy inona aza ve hoa ny ahy ty tena valiako amin'izay ty ramatoa ty! Aa! Zao re ry Ndrina a! Tandremo dia tandremo anaka fa ny hery tsy mitovy a! Eny e! Humm! Mandefera amin'ny zavatra rehetra! Tsy fanao izany miady aman'olona izany! Tsy resy akory ny mandefitra e! Eny ary ry Neny a! Roger, Ary inona indray hoy izato mahavelon-tsiaka an'izato zanako lahy izato e? Mba mihirahira ry Neny fa aiza koa dia hitombona molo-teny foana. Hay, ee, mety daholo izany e. Anisan'ny famenoana ny tontolo avy izany ko. Fa mba misy savony ary Neny a! Hay. Sy fikosehana tongotra koa. Ka mandehana jereo amin'ny vato fanasan-tongotra ao atsimontrano ao fa vao nisasako teo ko. Hay! Ao mba afondrao aty ary iny siny misy rano iny fa ilaiko ity siny ity ry Neny a! Ka efa misy rano navelako hisasanao ao ry Ndrina a! Aa ka! Tsy ao anie ny hisasa fa ery amin'ny paompy ery e! Eny amin'ny paompy ve no hisasa nefa efa misy rano ao e! Ka mandany rano raha hoe. Nanomboka oviana indray ara no eny amin'ny paompy no andeha hisasa tenao? Nefa hatrizay tonga avy any am-piandrasan'omby any dia misakafo hariva dia ny fandriana no vonjena. Ka mba miova kely ry Neny fa koa dia ohatran'izany foana. Zany! Sady mba misy vaovao lehibe ho lazaiko an'i Neny koa anie. Vaovao lehibe inona anaka? Vaovao lehibe. Vaovao momba an'inona aloha izany e? Aleo mihitsy aloha rehefa tena tanteraka vao lazako an'i Neny ka. Sady raha zany no tanteraka tena hum hum hum. Oka fotsiny ma. Eh, nofy ririnina indray angamba izany ko. Tsy nofy ririnina izany fa hitan'i Neny eo foana izy rehefa tanteraka e. Fa zay aloha fa aleo handeha ka. Hum. Inona indray ary hono mba nampiova an'iny zanako iny? Hatramin'izay vita nisasa vandana any an-tsaha any ny tongotra dia izay. Tsy nisasa intsony mialohan'ny hatory. Izao indray kosoneniko ery hamonjy paopy mihitsy. Ary ity hoe vaovao lehibe ho lazainy amiko? Hey! Rosia! Mba eto ivelan'ny paompy ny sasa fa tsy eo e! Mba hajao ihany ilay fahadiovana fa inona ary ity? Ka tsy mandoto anie izao fa manadio e! Ny tongotrao no diovinao fa mba jereo ihany koa ity rano misolitika be ity. Aiza izany e? Ny olona rehetra ery ambany ery no misasa na maka rano amin'ny siny dia eny ivelany. Ianao nefa dia eo am-bava paompy eo mihitsy. Ao ary fa izany koa ve dia hifandirantsika eto fa ho fenoiko ity siny ity dia bataiko eny ivelany eny e. Mahay an'izany ihany manko. Izay nge ilay mahavoa antsika e. Mahavoa ahoana indray e? Fantatra fa tsy mety dia iniana atao foana ihany. Ataovy ihany ny mandoto an'ity paompy ity fa hamoriako fokonolona anie ianao e. Hoe ianao ilay tena mafy loha be sy mpanimba robinet eto. Ary toa masiaka kely koa izany ko. Toa miteriterina be ohatran'ny tsy hay ahoana izany. Aleo rangahy moa tambatambazina fa soa hanimba zavatra eto ity e. Ah, vao tonga omaly nga ianao? Tonga omaly ahoana? Na tonga omaly aho na tsy tonga omaly inona koa moa no idiranao amin'izay hahatongavako any e? Ah, ka hitako anie ianao le tonga omaly hariva iny e. Zay dia moa tsy nahita mihitsy nefa za mba eo ambody fary teo an-dobo teo. Ka tsy hijery anao ny ataoko eny an-dalana ko. Kanefa za saika mba hanome fary anao ange e. Sa ho eny an-tsaha njy rahampitso dia hakako fary? Sady efa mamy izy ao a, malemy ery. Ahoana re zany ny ilazako azy hoe tia azy aho io? Sy ataoko inona koa izay farinao any e. Zay fa sao dia anio no tenenina dia rahampitso indray manao ny fanao. Eny ary. Aorin'iny e. Rehefa nandinika aho dia hiroso amin'ny fanambadiana amin'izay e. Nanambady hoy ianao anaka? Eny hoa. Eh, dia olona avy aiza hono izato alainao vady? Tsy alavitra izy fa avy eto amin'ny tanànantsika ihany ka. Ka zanak'iza eto izany anaka? I Felana re ry Neny a! Felana? Felana zanak'i Monsieur Mamy ny alaiko vady. Sao mba manonofy ary ianao ity anaka? I Felana no alainao vady? Fa angaha tsy tian'i Neny kosa i Felana raha izy no vadiko ka? An? Tsy mandrara ny fitiavanao mihitsy aho anaka fa. Humm. Ohatran'ny somary gaga ihany aho hoe felona. Ohatran'ny hitako ihany ny toetran'izy iny eto ka. Fa maninona koa Eny e. izy ka? Izy moa tsy dia mitombina firy aty fa dia any an-drenivohitra any. Ah. Rehefa tonga eto an-tanàna eto izy dia tena tsy misy toa azy ny aty fa dia tena hoe tsy mba mandray ravin-dena e. Ah. Ee, ka hono hoa, efa nifanaiky tsara taminao ve izy amin'izany? Mahatokisa iny fa tsy maintsy ho vadiko iny. Eritreretinao tsara ange e. Ah. Mandalo eo aza izy an, za mikiky mangahazo eo. Ah. Zany raha mba miarahaba na mba manao azafady akory. Aiza kosa e. Sao dia mba hampijaly ny tokantranonao re izany e, marina e. Aa, tsy manana toetra ratsy izany Rafelana ry Neny a! Asako! Fa raha hoe tsy niarahaba, tsy nanao mbay lalana, mety tsy tazany kosa angamba Neny tamin'izany ko. Asako! Aleo angaha atao an'izay e! Samy manana ny fomba fijeriny angaha ny olona ko. Hay! Ny tiako hahatongavana dia hoe, sao dia mba fitiavana kitaitaita fotsiny nenareo fa raha reny paoziny ireny a! Hahahaa! Tena tsy hihevitra an'izay hanambady tambanivohitra kely ohatr'izao izy ka! Marina e! Fa izy koa anie ry neny ka avy aty ambanivohitra fa tsy hoe avy eny an-drenivohitra e! Mbola teto no nilatsahan'ny tavony. Na izany aza ry Ndriana, izy an, olona nahitahita ny fianarana. Ianao anie ka eny am-piandrasan'omby foana ny lasa isan'andro e! Eny e! Eh, fa rehefa mahay mifanaja moa haninona fa izay no tena zava-dehibe tsara indrindra e! Fa ny loza dia. Ianao ho entiny amin'ny sangany ao an-tokantrano ao, izay no mahikoko. Ah, za mino ry reny fa tsy hanao an'izany izy ka. Asa! Ah, fa ahoana hoa? Sao mba tsy hitondra vilany indray aloha androany fa aleo mody neny ny mahandro sakafo rehefa atoandro e. Ô ry Ndriana, Ah. fotoana tokony hahavitako raharaha ve dia andehanako hody eo indray e? Aa, aleo mitondra vilany ihany dia eny an-tsaha mahandro sakafo. Ny raharaha vita, ny fotoana tsy very. Eny ary e. Eh! Fa tsy mahay mihitsy ve ialahy raha tsy alefa aty amin'ny tokotaniko io camion an'ilay io ry Gamamy a? Maka virline ry se za fa somary tery kely eto amin'ity fidonako ity a! Ny tsy fahaizan'lah mitondra azy no betsaka fa aiza koa no hisy hoe hiodina amin'io fiolanana kely io dia hitsofoka aty an-tokotaniko aty mihitsy. Ka zay ry se no ahafahana manodina azy a! Sady hoe fisaritana io ka aza ahodina akaiky araka ny alehan'ny omby e! Fa ity camion lava vatana be. Hay manambany indray izany ialahy fa hoe camion nen'lah dia nenay sarety? Ohatran'ny tsy nisy an'izany fiteny izany kosa teo ry Ranary fa dia manitsatra eo se a! Fanazavana amin'ilay fihodinana eto no lazaiko teo. Dia tsy mila an'io fiaran'lah io miditra aty amin'ny tokotaniko aty intsony aho. Firy taonina eo amin'lah dia raha mihitsaka eto ny tokotaniko dia ahoana? Sa elah ny taona vato anaovana an'io? Aza sarotina kosa ry Nary ny fiainana a! Tsy tafiditra tanteraka any amin'ny tokotanin'i se akory anie io fa anisan'ny iray amin'ny lalana ihany io e! Faritry ny taniko daholo le ty iny a! Any! Any amin'iny tondroiko iny faritry ny lalana fa tsy aty mihitsy! Tokotaniko io! Ao fa somary hamory fokonolona indray izany tsika hanalalaka ny lalana raha tsy avelan'i se hizoran'ny fiara ny tokotanin'i se e! Tsy avelako mihitsy a! Ka elah raha manana camion dia misesy teo. Raha ohatran'iny foana lesy dia mbola hanana ohatran'iny koa za a! Sady miseho amin'ilay eto amin'ny tanàna eto hoe manankarena ilay ty. Tsy afa-veriny akory. Fa tsy azoko mihitsy koa ity taratasy nomen'i Soa teo ity ka. Amin'izay indray tsy fantatra hoe taratasy avy aiza. Sady tsy misy adiresin'ny mpandefa no tsy misy any andefasana koa. Mba hafahafa ka. Inona koa moa no ilaiko an'io raha izany fa tsy aleo averina any amin'izay nanome azy ihany e? Nefa sao dia mba mahasoa ihany ary. Aleo indray sokafana ka. Andraso. Zay. Andray. Ary toa sora-tanan'olona. Mibakabaka be ohatry ny vao mianatra manoratra any amin'ny classe maternelle. Inona ao amin'izato raketiny? Ary lanitra ô! Taratasy mitory fitiavana. Loza! Amin'izao vaninandro izao ve mbola itony ihany koa no ampiasaina e? Tamin'ny andron'ny dadabeanay izany hoe fandefa taratasy izany. Rehefa misy olona hitory fitiavana dia taratasy no ampiasaina. Amin'izao efa any amin'ny internet, resaka Skype sy WhatsApp na appel vidéo messenger sy ny sisa. Hum, tena taraiky koa tony olona tony ka. Hum, tsy mba mahay mamaky an'ity aho fa fa naleo rangaha averiko aty ihany dia asainao omeny soa an'izay nanome azy ity ah. Felana! Felana! Ahoana ry dada? Andeha haka kisoa eny Antsapanana aho fa misy kisoa fitalaina eny e. Dia dia misy olona haka vola io folakandro io dia omeo an'azy ity. Ay, Aha. ao fa omeko azy ary ity e. Saingy ahoana moa izao no nahafantarana hoe ity ilay olona haka an'ilay vola? Tokony mba asian'i dada famantarana ihany fa amin'izao ange efa betsaka ny mpisoloky e. Ay, aleo rajaniko eto aminao ity taratasy fampivarotana ity e. Fampivarotana omby iny a. Dia mitondra kara-panondro izy dia hamarinina amin'io voarakitra eo fotsiny. Mba zay ahay. Eny ary fa voaraiko ity dada a. Eh, saika adinoko tokoa. A? Nisy baolina kintan'ny zanak'i Sahondra io dia mba atero any koa fa tokony efa omaly ary iny naterina dia izy tsy hitakitako moa dia za koa tsy miely lanaka eny. Avy dia atero eny aloha fa sao dia ilain'i Ndrina kely. Zay fa lasa e! Eny ary dada a. Mba nanahoana ihany ary le taratasy nomeko an'i Felana izay? Efa tsy andriko intsony izao ny handraisana ny valiny iny. Mino kosa aloha aho fa tia ahy izy e. Ho lasa vinanto lahy misy mamy ihany lahy ty ry Ndrina kely marina. Ndrina! Ndrina! Misy mitady ianao e! Ay! Andraso ary fa ho avy ary Neny a! Iza indray koa ary izany mitady ahy izany? Aleo rangahy aloha jerena eto varavarankely eto e! Oay! Tena fielana! Fielana marina! Hay hay hay! Tena faly aho fa nanaiky ahy fielanao e! Orinjina? Ah, manao ahoana fielana? Hay voarainao le izy? Reny mba vetivetin'ny. Aa, ty hono ny baolina anao nentin'i dadana izany. A? Zay fa rehefa misy entana ampitondraina dia alaivo amin'ny sisa fa tsy za koa no ataonareo mpanatitra an'izany aty. Misaotra akia ry Felana fa misahirana ndry a! Dia azafady e! Ah, Felana! Felana! Mba andraso aloha e! Efa nolazaiko mantsy ialahy ry Lemamy amin'io manivaka eto an-tokotaniko io a! Vao omaly hariva ialahy no nataoko teo. Dia iny indray fa mbola nandalo teo ihany ny maraina. Nandrasan'ilay iny mihitsy aho, lasa nankeny an-tanimbary vao sahy nanivaka teo lery. Ary andraso fa tsy maintsy miverina eo iny. Sady tsy mety amiko mihitsy koa rangahy hoe izy manana mihoatra an'ahy eto ah! Aizako, taloha izany nanana indrindra teto. Tampoka teo lasa nisonga fiainana vetivety teo ilay iny. Tena tsy manaiky oharan'ny namana eto amin'ity tanàna ity izany ny tenako e. Oh, raha camion anankiray no nananan'lah tsy ho ela ihany koa dia hamoaka quatre quatre aho. Angaha? Tena felan'ny amoron'ny dobony ry. Tena izy mihitsy io e. Ary inona hono zato ataony io fa manjono? Tena aleo raha nanatonako eny e. Aleo roasina etsy ambanimbany etsy aloha ireto omby ireto fa eny ny be ahitra dia anatonako eny io. Izay mihitsy no atao. Aleo rangahy izay no atao. Mahafinaritra ery izany mipetrapetraka eto amorom-parihy an'i Dada izany. Sady ho ahy e. Jereo izany trondro. Ha! Raha mba nentiko taty mantsy izay ilay olon-tiako an, dia mba niaraka nanjono teto izahay. Saingy tsy afaka izy noho ny andraikitra sahaniny ao amin'ny fitantanana ny sosieteny. Ah, Felana. Ah, ity indray ilay bandy ity. Tsy tiako mihitsy ka. Zao akia, tsapako fa voavakinao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany mihitsy ilay taratasiko iny. Avy ato am-poko daholo akia ireny a. Ary matoa nanoratra an'ireny dia vokatry ny fitiavako anao. Inona? Tena tsy azoko. Ah! Tena taratasy avy any amin'ilay tambanivohitra ity izany ilay taratasy. Tena olona mitapy mihitsy ity. Ka zao akia ry Felana, aza manahy ianao fa mpiadana anao aho ary tena hitady izay hahasoa anao. Sao dia mba ataoko adala ary ianao ity ka ho tezitra. Fa adala ahoana kosa akia? Mba mijere aloha fitaratra aloha vao manao zavatra. Ianao izao ve no mba hikasa hiaraka amiko e? Oh! Ah, mba hikosa ry Felana. Aza atao an'izany moa akia fa raha tian-dry ary anie ny hakako an'io volana io an-dry dia ataoko izany e. Ary na mafy na mora dia hekariko izay hahasoa sy hampiadana an-dry foana aho. Lehilahy mitapy ianao. Mitapy ahoana kosa akia? Eny e, mitapy aminao aho moa. Sao dia mba hekaran'ny hatezerako eo ah. Dia ianao izao ve niaraka amiko? Na milahatra aminao aza ve tsy hahamenatra ny mpiara-monina sy ny fianakaviako? Fa maninona kosa e? Nofy ririnina ny anao. Tena omby nilendena indray ireto mampitondraka ny voloko ato ireto. Tena ataoko mahita ahy iny anio. Tena bandy matory am-pitoerana mihitsy raha ilay bandy iny ka. Aiza ary? Andraso fa tsy maintsy matoritory any Ambodekondro any indray iny. Ataoko mahita elah anio. Oay, fa tsy le tsy misy iny ve dia tompon'ny gamamy ry? Dia iza hono ity tovovavy marevorevo azy sy ahatsiarovany tena amin'ity ombiny mampitondraka ireto? He! Andraso e! Ary toa zanaka vavin'ny gamamy anie izy izany e! Ee, tena izy mihitsy. Ary miaraka amin'ny zanak'i Ingahy Mamy izany ilay ratsy ity. Hum, aleo antsoiko. Ô ry Ndrina a! Ndrina! Fa vehivavy ve no andrasan'ny lasa ny omby? Oay, zay ki fa aza lavina moa fangatahako ravako. Ry dray, tsy ny omby mamotika ny volon'olona no vonjena. Ataoko mahita ahy lany io a! Zafady e! Gastitan Taragas. Mbola misy ambina vomanga ao am-bilany ao sao mbola hihinana ianao ry Ndrina a! Ah! Ndry, f'inona ity mampitanondrika eto? Ah! Mba lasalasa saina kely fotsiny za ry Neny a! Hay! Fa sady ohatran'ny tsy mahavoa intsony za fa ho ananao aho ka! Angaha marary ianao e? Hum, fa marary izany aho. Tena tsy mba hitako manao an'izao mihitsy ianao raha tsy izao ka. Atsy ve izay ambina vomanga tsy lany eny an-tsaha karohanao eraky ny vilany nefa izao. Hein. Sao dia mba misy marary anao ary anaka. Ah, tsy dia. Aza manafina aretina re ry Ndrina a! Izany, aza manafina aretina mihitsy. Efa nolazaiko moa ialahy ry Ndrina hoe atero any an-trano ny solon'ireo tsaramaso lany ombin'lah ireo. Toa adiny firy aho miandry anareo hanatitra azy nefa tsy tonga. Fa angaha nampitondraka volon'olona tany indray ianao ry Ndrina? Hay izany no mahatonga anao manjombonjombona eo? Mahatonga anao malomalok'endrika eo koa? Dia maninona izao raha niteny tamiko hoe nampitondraka tany dia manafina fotsiny eo? Aa! Aza laozanareo mianaka samy mody fanina eo fa aiza ny solon'ireo tsaramaso lanin'ny omby ireo? Izany mety aminareo dia akako fokonolona hijery an'ireo dia eny dia toriko any amin'ny fokontany any? Ee, mifona re ranadahy fa za ze raha manana io a! Tsy esantsika ihany ve dia efa nao an'izany fa mifona re e! Tsy misy rarahiko an'izany e! Angaha moa heverinareo fa tsy nandreraka ny namboly an'ireo? Zay mamboly, nareo mamehy azy ny omby. Atero any an-tranoko ny tsaramaso 50 kapoaka, anio dia anio ihany. Raha tsy izany dia ataoko mahitsy nareo a! Efa lasa aho! Miandry anareo any aho. Fa angaha ianao anaka dia tsy mba mijery an'ireo omby ireo any an-tsaha any dia maha-mpitondraka volon'olona ohatran'izany a! Hitanao ihany ange dadatoanao iny tsy mba ohatr'izay olona e! Ka tsy fidiny ahy ange ry Neny e! Ee, tsy fidiny ahoana fa angaha ianao natory teny am-piandrasan'omby teny raika? Zao aiza no hahita an'izany tsaramason'olona 50 kapoaka izany? Ny volentsika aza tsy misy an'izany akory. Neny, dadatoako ange ry Neny efa filam-baniny e! Aiza koa dia hoe mitentina ho 50 kapoaka ny tsaramason'ny lanin'ny omby teo? Raha be indrindra ary angamba telo fototra ny lanin'ny omby teo. Ee, ankizy nga te hahalala an'izany fa ny azy ihany no tsy maintsy mety aminy e! Aza mandoa an'izany ry Neny a! Ohatra e! Avelao izy hanao izay ataony any fa fanabakana olona tsotr'izao kosa ny ataony e! Dia misaotra betsaka re ry dada Mifelana fa dia tonga le baolina ary tena mietara be mihitsy ny entinao a! Tsy misy fisaorana leroa fa mahaiza dia mazotoa amin'ny fanatanjahantena. Tena misaotra betsaka Monsieur Mamy. Teny amin'ny terrain zaho omaly fa ohatran'ny tsy nahita an'i Siteny fa ry zalahy ekipa no efa mpitorepotra ny lalao teo a! Ka tsy zany fa tena tsy teny zany fa somary nisy tratra hariva ny taona zezika teny an-tsaha e! Hariva vao vita le fitaomana zezika dia tsy afaka nilalao ny tiany. Hay! Fa rehefa misy manahirana ohatran'ireny dia mba lazao za e! Hay! Inona fotsiny maha mpiara-monina raha tsy mba hifanampy e! Marina aloha izany. Reraka ny omby raha dia vezivezy eo fa raha mba niteny tamiko zao sy dia naterin'ny camion teny dia vita indray mandeha. Ary aza misalasala izany se a! Tena misaotra anao ry dada Mifelana fa tena olona mahafinaritra tokoa ianao ity ka! Tena marina e! Tsy misy fisaorana ry se zany fa didy ampiara-belona izany a! Ary ndeha ho aiza se zany no ohatran'ny maika be? Andeha hamonjy tsena maraina eny fa misy masomboly vidiako izay any e! Hay! Ndao ary aloha e! Eo! Allô? Allô? Za ihany letsy e! Zao a! Mila élément matanjaka sy bandy milamina tsara miaraka manao mission amiko. Haiko tsara zany e! Haiko tsara! Vola zany lesy tsy olana a! Hanapoaka kely isika, haka amin'ny fomba mangina sy mihaja. Ka i Ramamy e! Ee, mamy hoa! Fiomanana ety amin'ny tanàna lery. Sady manindry ny bandy ka zao. Haka ny anjarantsika ao aminy aloha. Aa, tsy manafika tsika fa mitaky mangina ka. Zany koa ve dia tsy azon'ny lisany e! Misy an'iny zanany vavy tokana iny. Atao izay ahazahoana azy an-keriny dia atao takalon'aina. Ee, atakalo vala be e! Ok ary. Ah, andraso aloha. Mbola ao ve lisany e? Ah, mbola ao ve lah? Mitady toko lesy tsika ka sendra vato ah. Saro-pisaina ny an'i lisany. Iny hitako mandalo miaraka amin'ny scooter eto an-tokotaniko eto iny. Ka tsy maka fotoana lava intsony isika fa zao ihany dia miatrika. Aiza isany? Hanaraka moramora ny moto avy ato aoriana za ary dia misakana eo amin'ny lohasaha kely eo lisany. Zay a! Tena mitambokona koa izany moto izany e! Izay mihitsy koa manahirana an'itony scooter itony rehefa tratran'ny vovoka ny carburateur dia tsy maintsy mitambokona ohatran'izao. Tahaka izay koa tsy tiany ny entiko ka. Mandreraka tsy. Aleo andramana velomina indray. Tsia! Tena tsy mety velona mihitsy ity. Maty ho azy. Aleo miantso an'i Dada dia asaina mandefa fiara tezika. Dia entina miverina any ity. Za koa no adala. Dada efa niteny hoe maty izy entiny, za mbola nisisika ihany nitondra an'ity. Aiza moa ny telefonako teo? Andraso. Aza mihetsika. Hehe. Ampiasao ny telephone iny. Fa iza koa nareo no miseho mibaiko ahy? Eh, tsy behivavy eo ty fa tonga de heveriko ty antsy lava lela be ty a. Hum, nahazo tsaramaso ihany aho lahy tiako. Tsy nanaiky mihitsy mantsy le dadatoa raha tsy nividiana le tsaramaso. Tena olona tsy mba mahalala hoe ray-tampo amin'iny dia samy mampanolo tsaramaso lanin'omby. Amin'io koa tsaramaso telo fototra dia onerana 50 kapoaka. Raha tsy izany dia gadraina hono za. Tena tsy hita izay mahavana azy na maha ray aman-dreny azy. Oay! Ary ohatran'ny misy olona mihoaka vonjy anie izany e! Sady andraso hoe! Tena ohatran'ny avy atsy aloha atsy anie izy izany e! Maman. Tena olon-dratsy reto. Vonjeo! Vonjeo e! Io zalahy, tapeno ny vavany. Tapeno ny vavany dia afatoro ny tongony sy ny tanany. Dia aleo za handoro an'ity moto ity aloha. Tena olona mpanendaka reto, tena oay! Ela an'io tratrany io ary tonga dia tsambikinako avy eto reto. Ny alesany tsy matahotra an'Andriamanitra reto. Tena misy mamely tampoka avy any amin'ny lamosiko za. Io ialahy. Zay. Io fa lava ary aloha pika. Ary aleo vahako amin'izay Felana. Felana! Felana! Ah, tsy naninona ve ianao? Ao vahako haingana dia ndao tsika handositra amin'izay. Ndrina. Aza miteny mafy ianao. Misaotra anao fa raha tsy tonga ianao dia tena maty indray teo aho. Misaotra Ndrina. Andao handositra haingana aloha. Haingana ianao, andao, andao. Ay, tena lako tampoka be iny. Lasa aiza izy teo? Ay, iny fa nitsoaka. Aleo tonga dia tsipazako an'ity ihany ity. Iny koa ny alikany e! Andriamanitro ô! Voan'ny antso ny lamosin'ny felana. Vonjeo e! Vonjeo e! Jiolahy mpanendaka ireto e! Ary iny koa ny an'i Latsa tato e! Gastitan Taragas. Indrisy! Dia sahan-drina tokoa ve ny nanindrona atsy an'i Felana e? Ah, tena tsy nampoiziko izy ny nahavita an'izao e. Eny e, dia tsy mba tratrako intsony ny fidirany ato amin'ity fonja ity. Dia aho izany no tontolo andronao ry Ndrina? Dia tsy mba niezaka nanao ny tsara tao anatin'ny fahantrantsika ianao fa dia niezaka nanao toetra ratsy kosa. Vao mainka hampiditra amin'ny fahantrana lalina. Indrindra ny zanako. Tsy nety nanaiky ny fitiavanao ve Felana dia nalatsakao rà? Mafy, mafy ny manjo ahy. Tena tsy zakako intsony izany lohako izany fa tena mavesatra. Ohatra e! Ary tena ohatran'ny fanina ange aho izany e! Ah! Ah! Eh, Ndrisy, dia ireo izany sisa ny anjarako? Aty am-ponja ny tontolo andro iainana? Eh, ndrisy mantsy e. Aoka re ry Felana, noho ny fanavotako anao ihany no nahatonga ahy aty am-ponja aty mantsy. Felana, maty sa mbola velona ianao any izay? Maty ve sa velona hoa? Niany a, malahelo anao aho saingy Niany e, malahelo anao aho ahy e! Niany a, Niany a! Tsy mba nahafantatra akory hoe lasa aty aho. Fa naninona ary no tsy mba maty niaraka tamin'ny Felana koa za fa dia niaritra fijaliana ohatran'izao e! Amin'izay zavatra tsy nataoko izao. Ndrisy mantsy. Ny marina mitavozavoza tokoa tsy mahaleo ny lainga tsara lahatra e! Ewa, Andriamanitra tsy andrin'ny hafa andriko foana e! Dia mivavaka ho anao koa ary dadatoa. Dadatoa nanala ny ainy felana. Tsy zakanao izany. Ny namonoanao an'i Felana sy ny fidirako am-ponja izao tsy zakanao izany ry dadatoa tsy vanona. Azafady raha nanakana lalana ka manontany ingahy Mamy a! Nanahoana izy tao? Soa ihany fa tratra soamatsara aloha ilay olona navanon-doza a! Raha ny amin'izany akory se ala nenina ve moa tsy efa natao a! Fa tena tsy antenaina intsony a! Mbola tsy mahatsiaro tena izy hatramin'izao fa dia mitsabo ny ala nenina e! Tena tsy misy tandroka tokoa ny ratsy ry Nganary a! Ekena aloha fa zanak'anabaviko iny fa za tena mahita hoe tena efa hatramin'izay mihitsy iny no manana toetra ratsy ohatran'iny. Tsy nino ihany ny tena saingy hum zao hita miharihary zao ny zavatra ataony. Za aloha tena mandrisika anao mihitsy hoe tena ataovy sazy mandrakizay mihitsy. Ary tokony tonga dia natao fitsaram-bahoaka tany koa aza anie ny nety tamin'iny e. Aa, ny hoe fitsaram-bahoaka aloha tsy mety izany e. Tany tan-dalàna ity. Misy ny lalàna mifehy ny mpanao ratsy eo anatrehan'ny fitsarana. Ka efa mizaka ny vitany izy izay. Aa, aza avela ho vitavita amin'izao mihitsy. Fa tena gadrao mandra-pahafatiny any iny. Ireny mihitsy no manimba fiarahamonina ety mantsy. Efa any izy any ka. Sahaza azy izay. Ilaozako ianao ry Nganary fa mbola hamonjy ndeha hiakatra io. Fa tsy haiko intsony izay izay any amin'ny hopitaly any. Mahereza fe. Ody Ranadahy ô! Ody e! Ahoana indray ny anao ity e? Inona re no ataoko ranadahy amin'ity mahazo an'i Riny ity a? Inona no atao e? Mba ampio re ahy e! Inona moa no hanampiako anao amin'izany ary? Aleo izy hibaby ny ratsy vitany kosa e! Andray. Zanaka maditra ireny koa ny anao ko mbola hitserana ihany. Andray re ranadahy. Avelao izy ho any! Zara tsy novonoin'ny fokonolona teo ary iny. Ka ny adalan'ny hafa hono ange ny imehezana fa ny adalan'ny tena hitafin-damba ranadahy ô! Tsy fotoanan'ny lasa intsony re izao fa fifanampiana no mba angatahako aminao e! Ka tsy hitako izay azoko atao aminao amin'izany e! Zany no izy rehefa mitaiza zanaka maditako. K'inona ary no atao mba hanafaka azy ihany e? Aa, aza mieritreritra ny hahita azy ho afaka amin'izany aloha ianao. Andray! Olona mpamono olona ve ramatoa ity ho afaka fotsiny amin'izao a? Aleo izy ho any fa sahaza azy izay e! Amidiko any ny anjara taniko hikarakarako ny fanafahana azy any ranadahy raha tsy hanampy ahy ianao a! He! Amidy? Eny hoa, ho amidiko e! Tanindrazana ko amidy ramatoa ty a! Ee, ka zay rehefa zay no hahavonjy azy any, hanafaka azy any. Sady tsy misy tany tokony amidinao zany io. Alaiko ny tany raha hieritreritra an'izany. Ka tsy misy azoko atao afa-tsy ny famarotana an'ireo nge ranadahy e! Hikarakarako ny famoahana azy. Tsy avelako hijaly irery any ny zanako ka! Tsy maintsy hitady vola aho. Hum, avelao izy ho any hoa! Vokatry ny famonoan'olona nataony no nampigadra azy. Tsy tokony hiasa saina amin'izay manjo azy izany ianao e! Avelao izy ho any. Tokony eritreretina sy visavisaina aloha izao atao anatin'ny loha e! Ka tsy manana hiasana saina ankoatra ny mahazo an-janako aho re e! Izany izao no mahavaky ny lohako. Amidiko any daholo koa ireo omby ireo fa mampalahelo ahy ny zanako e! Ha! Alefaso aty amiko ny omby fa aza amidy izany ka! Sady ireny koa dia hovidiako ihany fa mba hahamora ny fanalana ny adidinao koa izany. Dia mety be mihitsy ny hamarotana an'ireny. Ka tsy misy adidy atehako afa-tsy ny momba an'i Rina aloha izao e! Izay, izay ihany. Ha! Ary tsy ao an-tsainao mihitsy izany ity famadihana amin'ny taona ho avy io a! Tsy mba misaora ianao aho fa nomeko fotoana ela hanomanana an'io. Tsy maninona fa alaiko ny omby dia alana amin'ny vidin'ireny ny adidy tokony aloanao amin'io famadihana ho avy io. Humm, tsy misy iraharahiako an'izay famadihanao any fa ny manjo an-janako namarotako ny fananako e! Ary raha izany hevi-petsinao izany koa aloha no masaka ao an-dohanao a! dia tsy omeko anao izany ny ombiko. Tsy mahafaty ahy ny mandroaka an'ireo eny an-tsena. Gasytitan Taragas. Eh! Tena mbola tsy nahatsiaro tena ny zanako. Indrisy mantsy dia izao sisa ny niafaran'ny zanako vavy tokana. Tokana mba nandrandraiko handova sy handimby ireo fananako rehetra. Dia ho sanatria ka hitondra azy amin'ny fahafatesana ve izao e? Tena tsy mahataho-tody mihitsy raha ilay ndriny ity ka. Noheveriko fa mba tovolahy manana ny fahendreny sy mba bikan'ny fiarahamonina noho izy tsy mba anisan'ireo mpidoroka zava-mahadomelina eto amin'ny tanàna. Firy firy moa ry tovolahy eto an-tanàna no tsy mba misy fahatsiarovan-tena fa maditra daholo. Misotro, mifoka, hany ka mikorontana ny saina. Miady lava, manao tontakely. Izao kay mody joko tsy riko ity ndriny ity, kay mpiray donak'afo amin'ireo tovolahy ireo ihany. Any ka niafaran'ny famonoana olona toy izao. Hum, mampalahelo ny toe-tsaina toy izany ka. Maha tsy te hangoraka mihitsy. Aleo mihitsy izy hizaka izay vitany any ka. Hum, aleo aloha hijery an'i Felana ao amin'ny efitrano fitsaboana ao indray ka. Sady sao misy ilana anà koa. Ka inona izato tediavanao anah ry madame Sahondra? Tena tsy hitako tsony re ze atao fa de mifona re tompoko amin'ny nataon-janako e! Marina e! Mba mifona re e! Ka danina izy ramatoa ty rehefa tsy manara-maso ny fiainan-janakao ianao a! Eh, fa mba niezaka nananatra azy foana aho ange ao an-trano ao e! Ary tsy mba neritreretiko mihitsy hoe hahavita an'izany izy iny fa dia ifonako re tompoko. Ao an-tranonao izy no hitanao izay ataony fa any ivelany any tsy mba fantatrao akory izay ataony. Ka izao ary re tompoko no mba fiangaviako e! Amin'ny mahasoa ny fanaovana dia mba vidio re ilay tanimbariko eny andrefan-tanàna e, hanavotako an'iny zanako iny. Ny hadalan'ny zanakao no nitarika fampahoriana ho anao. Tany ivelomanao ko amidinao. Amin'ny maha olon'Andriamanitra ahy no ilazako anao fa aleo izy ho any. Raha ny fonja ny hampahendry azy dia aleo izy aloha ho any e! Famaizana ho azy izany. Tsy moramora ny ràn'olona nalatsany ka inona no mbola iantranao azy? Aza amidy ny tany ivelomana. Amidinao io dia ho entinao aiza? Hanaovana risoriso any? Rehefa lalàna dia lalàna e! Aza miditra amin'ny resaka kolikoly. Ka mampalahelo ahy ange izy e! Raha toy izany foana no ataonao an! Miala ao izy dia iny fa miverina amin'ny ataony indray. sahirana ery ingahy Mamy mivezivezy eraky ny tanàna, miaka-midina any Antananarivo amin'ny fitsaboana ny zanany. Mbola aiza letsy izany e! Voasary tambava rano izany rehetrarehetra izany. Fa mba nanao ahoana tokoa aloha ilay zanany narary any izao e? Mba te ho hitako maso ny momba azy. Dia ho sanatria ve ka mbola ho velona iny e? Aa, tsy mino an'izany kosa aho ka. Somary naletrika ihany aloha ilay antsy teo amin'ny fony iny e. Tokony tsy ho velona intsony kosa iny aloha. Fa ny nahagaga ahy koa aloha dia ny mbola navelona an'ilay Ndriana. Vato be iny no natotako taminy, nitsipotsitra tany amin'ilay lavaka kely izay. Saika mbola niverenako nidarohana fa saingy nisy olona nipoitra tampoka. Sahirana ery koa izay kiala sahona. Ee, rehefa tsy manaiky ny hevitro eo iny, tonga dia ho avy aminy koa ny tsy mety. Omeko andro vitsivitsy izy fa raha tsy manaiky an, tonga dia indray maka ihany ireo ombiny ireo. Sady efa elaela ihany no tsy nihetsika ny ekipa fa mbola namay ny tany ko tady hitsipaka amin'ilay famadihana atao amin'ny taona ho avy io mantsy. Io tsy maintsy ataoko io na hanao izy na tsy hanao e! Fa ny tsy fantany aloha dia ny ateriko alao aty am-paosiko daholo amin'io. Heheheh! Aleo aloha mba hivoaka kely any ivelany any indray mihaino vaovao ka. Tsy ho ela dia hisy fiaretan-tory indray eto amin'ny tanàna. Hanapoahana indray aloha. Fotoana mangingina ohatran'ireny koa mantsy no tonga dia hamoahana omby eto indray. Somary efa betsabetsaka ihany eto raha fotoana ela no tsy nisy e. Humm. Maina ireto ny fambolena kely. Za koa moa variana mivezivezy eran'ny tanàna ka dia tsy araka intsony hatramin'ny tondraka tsaramaso. Sady vonjena koa ny omby no vonjena ny aty amin'ny voly avotra kely. Humm. Asa zao raha hovidian'i Rakoto ihany ireto omby ireto na ahoana fa dia milaza ny ho avy aloha izy rahariva. Ny tanimbary kosa be mery andafy atsinanana no hividy azy. Tsy maintsy hamidiko any daholo ireo hanavotako ny zanako e. Hanomezako onitra amin'ny sazin'i Ndriana. Aiza aho nahita an'io vola be io raha tsy ny omby no hamidiko moa ny vidin'ny tany kosa hikarakarako ny fitsarana azy. Eh, mafy ihany ny mahazo ny ray aman-dreny rehefa manana zanaka maditra ka. Ny ray aman-dreny no mizaka ny vokany. Eny e, iza moa no nahalala hoe tia indrina ange ka nanana toetra ohatr'izany? Ze fitiavana ve no andratrana olona ohatr'ireny? Ny vehivavy any ka betsaka eran'ny tanàna e! Eny, erak'i Madagasikara mihitsy aza ko. Gasy tia tany Taragasy. Or Sahondra a! Sahondra! Oadray. Hay moa dia tsy nanaraka ny torohevitro mihitsy ianao ity a! Inona koa ary ity mivazavaza vao maraina aty an-tranoko ity ry Nary a! Ary torohevitra ahoana koa moa no tokony arahako? Nahoana aho no terenao hanaraka an'izany? Ok ho fantatrao an! Fa teo aloha aho nanaja anao ho zoky tompon'ny teny sy tokony henoina. Fa noho ny fitiavan-tenanao dia tsy ohatr'izany intsony aho izao. Hay izany ny vava? Izany mihitsy. Izany no tsy nanomezana ahy an'io fa le Rakoto no nasianao nividy azy? Hum. Ok ho fantatrao fa ny vola anie samy manana e! Raha vola ananan'le Rakoto, mety avo telo heny noho ny nenazy ny vola aty amiko. Ka tsy mitovy mihitsy ianao sy ingahy Rakoto e! Ianao mpanambola fa vola mila tambiny, neny Rakoto vola madio. Oadray! Lazainao fa vola maloto indray izany ny vola ananako? Izay vavanao izay mihitsy no tsy namonjeko anao. Za koa rangahy ty tsy mila an'izay any aminao any intsony a! Ary tsarovy fa noho ny fihevanana amin'ny maha mpiray tampo ny hitambezako any aminao foana. Saingy nanao ory tsy mba havany manana ianao ka dia tsy mila izay volanao akory aho. Aleoko amidy any amin'ny olona mitovy amiko ny fananako toy izay any aminao mpanankarena mpanararaotra olona ohatran'io. Rehefa be vava zany dia zao no izy e! Ongoty tsy misy hatak'andro ireo fambolena eo amin'ny tanimbary ireo. Alaiko ny tany. Misaora ahy ianao namelako anao namboly teo hatramin'izay. Fa zanaka vavy izany ramatoa ity tokony tsy omena tany mitovy amin'ny lehilahy. Any amin'ny tanindrazan'ny vadinao any manorina fa tsy eto. Manaporofo hatrany izany fa dia olona tsy misy fotony ny tenao e! Tsy ianao irery ange ny zanak'i dada sy neny ka hanao toe-tsaina ohatran'izany ianao e! Izany no izy e! Vehivavy tsy mandova. Azonao izany? Fa tsy ao an-tsainao moa ny atao hoe miralenta an? Mitovy ny zon'ny zanaka vavy sy ny zanaka lahy, samy mahazo anjara lova avy, ka sao mba tokony ireo tany volenao ireo no zaraina? Hum, manonofy. Misaotra an'Andriamanitra fa efa mba nahatsiaro tena ny felana. Tsy ohatran'ny isan'andro intsony hoe manao crise be saingy mbola tsy tena tompon'ny tenany mihitsy. Isaky ny mahatsiaro izy dia ny anaran'i Rina foana no voatonontonony. Rina, Rina, tsy any ny lalana fa aty. Tena tsy azoko mihitsy a. Inona no mahatonga azy miteny an'izany? Sa ve mahatsiaro ny fandehanan'izy sy ny Rina tany izy? Dia izay no tadidiny taolon'ny namonoan-dRina anazy. Hum, eny e. Soa fa velona aloha ny ainy e. Ary soa ihany koa fa tratra ambodiomby ny olona saika nanala ny ainy. Hum. Marary aho. Ay. Tsy mahazo aina kay. Maty aho. Felana. Felana. Aza mihetsiketsika aloha fa mbola tsaboina ianao e. Marary. Aza mihetsiketsika izany mamaka izany an. Ao. Ao fa eto akaikikaikinao i Dada. Dada. Fa aiza izany? Oay. Fa naninona? Marary. Marary aho. Ay, ay. Maninona koa aza? Ay, ay. Tena mihetsika indray ny tsindrin-tselana marina. Tena andraso aloha hiantso dokotera. Dokotera! Dokotera! Dokotera ô! Hum. Madio be tanteraka aho ty. Na any efa naonitra tahaka azy indrindra ny vola vidina omby. Ny tanimbary kosa mbola miandry ny vola aorian'ny fikarakarana ny taratasy. Te taratasy tsy maintsy nisy soniavina azy ty koa no tena henjana ko. Ahoana koa no azahoako miteny avy amin'izany fanasoniavana ny taratasy fifampivarotana izany? He ary re ny vavany. Hum, tena vaky ity ny lohako nefa tsy maintsy mitady vola nafahana an'i Rina any am-ponja. Inona re Andriamanitra no ataoko e? Tena sahiran-tsaina aho ity. Ny akoho kely nompiana tato an-trano efa tsy misy intsony. Ny tena tsy hoe mpanambary be amin'ny kitapo maro ka hoe hivarotra. Hum, tena vaky ny lohako marina. Avela amin'izao any Rina a! Mampalahelo ahy. Ary maninona moa raha manao fifampiraharahana eny amin'ny Mamy dia lazaina izy hanafaka sy hisintona ny fitoriana an'i Rina e? Dia manao ny asany eo izay mianaka mandrakizay. Nefa mety koa ve izany? Olona namono ny zanany ve dia ekeny hiasa ao aminy? Hum, tsy mety an'izany izy ka. Dia ahoana ary izany no atao? Gasy tia tantara gasy. Efa mba nanahoana ianao izay anaka? Efa somary metimety kely ihany aho ry dada a. Hay e! Fa ny saiko fotsiny hoa no ohatry ny hoe tsy mety miverina izany. Ohatry ny misy zavatra te ho tadidiko nefa tsy mety mitamberina mihitsy. Aza alefa lavitra aloha ny saina fa mbola anatin'ny fitsaboana tsika izao anaka a! Izany an! Ao aloha sotroy ity fa noana izao ianao io. Hum, tsy te hihinana an'iny aho dada. Ohatry ny teraka be vano fotsiny aho. Te hivadika etsy ihany aho izany. Tsy mbola mazaka tsindrina io ferinao io fa tsy maintsy ohatr'izao aloha e. Satria ao amin'ny lamosinao ny anisan'ny voatsindron'ny antsy. Voatsindron'ny antsy ahoana koa ry dada? Ie. Fa naninona aho? Inona tokoa aloha no nahatonga ahy hijaly be aty amin'ny hopitaly aty ka? Naninona hoa za? Naninona aho? Tena mihetsika indray ity marina. Aleo aloha hajonina fa sao voadona ity pansement ny lohany sy tratrany ity. Naninona aho? Dada! Dada! Marary ahy! Fa inona hoa no nahazo ahy? Nisy namono ianao anaka a! Dia izao aty izao, dia mbola mitsabo anao aloha tsika izao. Izany ry zanako a! Aza mihetsiketsika firy moa fa manjary marary ny firinao e! Nisy namono. Nisy namono. Namono? Fa ahoana koa ary izany? Aiza no nisy namono? Nisy namono. Ary aiza ndry Dada? Dia aiza ndry Ndrina hoa! Mitonia aloha ianao anaka fa any izy any izy any e! Maty ve Ndrina? Dada, aiza hoa Ndrina? Maty? Maty e? Aa, tsia. Ndrina. Inona re nataoko fa tena tsy tavy ity e? Tena. Dokotera! Dokotera! Ndrina! Dokotera! Gas Titan Taragas. Tsy miandry ela intsony fa aleo tona zalahy dia atomboka ny mission. Tsy maintsy alaina ireo omby lasan'i Rakoto ireo. Dia miampy an'i Neny Mamy. Hum. Izy mantsy amin'izao variana any amin'ny zanany any amin'ny hopitaly any. Dia tsy araka ny ve aty. Mpiasa ny laoko inona moa no vitan'ireo? Vita izay dia ohatran'ny mahazatra ihany. Fa fotoana ela izay mantsy tsy tonga teto an-tanàna mihitsy ilay Mamy iny. Mety mbola miady amin'ny fahafatesana angamba. Ary aleo hiantso ny akama amin'izay aloha dia hanao mission fa tsy. Dada, andao amin'izay tsika hody ka. Ka aleo ve mba sizana tsara vao miala ato anaka? Rehefa tena salama ianao mivoaka ato tsika. Sady matoa ny dokotera tsy mbola mandefa antsika dia mbola misy fitsaboana tokony arahana ato izany. Dada ka, za efa tsy maninona intsony. Te hahita ny fasan'i Rina aho. Malahelo azy aho izany ka. Zanako a, inona no alelovanao an'ireny olona ratsy toetra ireny e? Olona aza saika hanala ny ainy ho rahateo. Aleo izy ho any fa any am-ponja izy fa tsy hoe maty izany akory. Eny e! Efa saiky matin'ny fokonolona ihany raha tsy nalaky tonga ny manampahefana teo amin'ny kaominina. Dada, tsy maty hoe ndry na? Ie. Any am-ponja? Fa fa maninona izy no any am-ponja? Migadra ve ndry na dada? Dia namono ahy ahoana koa? Eny e! Izy no namono anao. Ny olona sendra ndeha ho any an-tsena no nahita anao efa nivonono ka niantso olona haingana. Ary dia any am-ponja izy noho ny famonoany olona. Raha tsy haingana, raha tsy nanana fiara tsika nitondra anao haingana taty dia tsy haiko fa mety efa maty ianao a! Tsy mino an'izany aho ry dada a! Tsy namono ahy izany ry Rina fa nanavotra ahy. Tsy azoko. Tsy namono fa nanavotra ahoana? Heno a! Henoy tsara ary aho fa ho tantaraiko anao. Aza fatorana amin'iny re za fa tsy namono zanak'i Mamy zany e! Efa lasanareo any am-ponja any ny olona navanon-doza fa tsy za velively. Avelao aho ah! Hay tenenao ry Nary ny fofony an-janako a! Mitondra entana tsy tokony entina ny zanak'olona noho ny aminao. Ie, nefa aiza ny tsy hipoitra ny marina na manjavozavo aza eto amin'ity tany masina ity e! Aa, aza ahilika aty amiko rangahy le izy a! Fombanareo mihitsy ny manendrikendrika! Avelao aho zalahy! Tsy namono olona izany aho! Avelao aho! Aa, aza kapohana mafy aho fa marary! Ay, ay, marary! Dia izay izay ry Sahondra. Atao ahoana fa amiko ny marina manjavozavo tokoa isika dia niaina an'izao rehetra izao e. Sarotra tadiavina ny marina ry Sahondra. Mifona aminao izay raha nanagaja an'i Ndrina izay tsy namono akory an'i Felana fa kay izy no tena nanavotra azy ary niaro azy aza. Fa noho izy tratra farany teo moa dia toy ny akaiky vilany feno arina. Eny e, Andriamanitra no isaorana satria nanome fahasalamana ho an'i Felana ary naneho ihany koa ny marina rehetra izay tsy andrin'ny hafa hatramin'izay. Tsy manome tsiny anareo aho satria iza tokoa moa no nanam-po e? Eny ry Neny Sahondra a! Andeha hanatsoaka ny fitoriana an-dRina isika. Andeha izao satria tsy maintsy mandeha isika izao sady malahelo an-dRina aho. Ah, faly ary izy mianaka fa hahita ny zanako a! Ndrina, Ndrina. Ary aleo aloha hanidy trano ary aho e! Ndrina. Ny zanako. Indrisy tenao anako. Manao a. Nalahelo anao tokoa anaka saingy tsy hitako izay atao e. Ankehitriny nefa dia misaotra an'Andriamanitra hatrany isika e. Ary io Felana sy ny rainy, ry zareo no namoaka anao e. Eny a. Efa zao ny anjarako e. Naninona ary raha navela tao ihany e? Aza manao an'izany re ry Ndrina a! Koa efa zatra nihiboka tao nge aho e! Ee? Efa fahoriana foana ny fiainako. Ndrina a! Mifona lesy a! Ary tany amin'ny hopitaly aho dia taty am-ponja elah. Tsy fidiny ho an'i Dada ny nandetika an'lah taty satria tsy fantany tokoa ny tena marina. Ndrina a! Tezitra amiko ve elah e? Aa, tsy tezitra aminao izany aho ry Felana. Mifona ry sery Ndrina fa voafitaky ny eritreritro aho. Diso fanantenana tamin'ny toetra niseho hoe ise no hahavita namono an'i Felana. Nefa velona indray ny fanantenako ankehitriny. Aiza tsy tokoa ilay tovolahy mendrika eo amin'ny tanànantsika. Izay tsotra fiainana. Tsy mba naman'ireo sasany manao ny ataony. Mifona fa tsy fidiny ary ise no nampigadra an'i se aty a! Eny e! Mamela anareo aho e! Ary faly aho fa velona ny fanantenako izay efa saika nafoiko tsy hiratra intsony. Ah, ndray ity masoandro mibaliaka e! Ah, ndray izato tontolo kalon'izato rivotra mitsotsoka. Ndrina a! Andao any anaty fiara dia any tohizana ny tafantsika. Ie, tsaroako ho finaritra ery ny fiainako le otsa teo iny. Mampalahelo nampahonena. Vadika mitamberina indray ny fisainako raha vao tonga eto amin'ity tanàna ity. Eh, mitamberina ny fahiny toa mitroatra mihitsy izany foko izany. Te hitady an'i Felana. Nefa naika intsony ve izy e? Na tia aza izy dia aleo ampandeferina izany na dia torovana aza. Hay hono izy toa hoe efa manana fofombady any an-drenivohitra any. Ndrisy maty e! Dia inona tokoa ary ny atao hoe lahatra e? Dia olona manao ahoana ihany koa no tokony hampiarahany hiaraka hitoetra mandrakizay? Tsy haiko e! Tena tsy haiko ry lahatra a! Oay! Fa tsy felana ve ry amoron'ny farihy ry? Tsy maintsy hanatona eny aho ka! Tsinjoko ery ilay teto amorom-parihy teto. Nanantona ahy Ndrina niaraka tamin'ny tsikitsikiny. Nanantena ny handre ilay valinteny avy amin'ilay taratasy kinanjo fahasiahana sy teny mandratra ny fony no navaliko azy. Ndrina, dia ho lasa nankahala ahy ve ianao ankehitriny e? Ndrina ilay nanavotra ahy raha izaho saika kasain'ny olona ho vonoina iny. Ndrina, tsapako misy tsy fahampian'izany fiainako. Ohatry ny teo eo anilanao aho. Nefa tsy hamerina an-dreny taloha ireny intsony izy satria indraika efa nampiditra azy tany am-ponja. Malahelo azy aho izany ka. Ahoana re ny fomba hambaboko ny fony indray e? Raha toa ka fatra-pandaha taminy aho teo aloha. Ah, Felana. Oay. Ndrina. Ah, tsy maninona havako raha gadrainao indray ny foko satria tsy mety hitony fa toa manindrona mafy teo eo anilanao e. Lazao havako fa za koa mba te handeha anao. Felana. Tsy mety hitony. Tsy mety handefitra ny foko handrisika ny vavako hamboraka tsoky ny akoakony. Dia te hiteny hoe tia. Azo omena tsiny havako fa tia anao aho. Ndrina. Comment zay? Ndrina. Teto no nandavako anao tamin'iny fotoana iny. Hay tadidinao iny? Tadidiko ka. Ary ankehitriny dia manaiky ahy. Ah, marina hoe? Manaiky ny fitiavanao ahy. Manaiky ny fitiavanao aho havako satria tia. Tena faly be ry Felana. Eny ary izy mianaka. Raha izay vetin-teninareo izay dia hita fa nitondra ny teny mamy novolenareo avy any tokoa nareo ka nizara izany teto aminay. Ka atao ahoana moa fa zao ny anjaran'izy ireo kely e! Eny na dia nandeha tamin'ireny dingana mafy ireny aza dia tsy nisara-bazana fa mafy ny lalovana. Mafy fa tsy nampisaraka na nahatonga fankahalana fa maika ary nampiorina hatrany ny fankatiavan'izy roa. Tsy mandà fa manaiky ny arahanareo e! Iombonanareo anivon'ny tokantrano. Ny tokantrano moa dia adidy ny ao ary ady mafy. Saingy matoa nareo efa miroso amin'izao dingana izao a, dia toy ny omby mitarika sarety, na mavesatra aza ny entana entina, rehefa mahay mifanjohy dia maivana foana. Ka toy izay moa no anton-dianay e. Saingy faly ny fo satria tojo ny anjarany ny zanako. Saingy sahirana ihany ny saina eto satria izy ity tsy hijanona amin'izao fa tsy maintsy handeha dingana maro. Nefa ny eo am-pelatananay tsy afenina fa tsy ampy e. Eny e, tsy atao ohatran'ilay banga amin'ny alina intsony fa atao an-karihary ohatry ny tafika andrefan-tanàna re e. Tsy manana izay. Sahirana ara-pivelomana ka mety tsy hahavita raharaha makotroka akory e. Hay ve izany ny olana e! Tsapako fa tsara fitondran-tena ndry iny e! Tsapako amin'ny fihetsiny sy ny fiteniny izay hitako mifanena amiko isan'andro. Ny tena ve moa tsy tena naka-po hoe raha olona toy ireny ny vadin'ny zanako a! Angamba sambatra na zarafozana na izy zanako. Kinanjo tanteraka izy ity e! Ka aza manahy nareo fa ataontsika faran'izay makotroka indrindra ny raharahanareo e! Za miantoka manontolo ny fandaniana rehetra. Ka tsy atao ela izany, ary tsy hoe miteny an'izany aho dia hoe tsy asiana fianakavianareo, asao daholo izay rehetra tratra antso. Oe! Merci papa a! Andray! Faly be aho Ndrina! Ndrina malalako! Hitantana ahy eo amin'ny alitara! Eny akia ry Felana. Eny e. Dia isaorana moa izany ianao amin'izany finiavana be izany Monsieur Mamy fa dia tena ray aman-dreny mijoro tokoa ianao marina. Tena mankasitraka e. Tena retsy ity mandefa message ity. Ho avy aty hono izy amin'ny herinandro. Fa tsy le olon-tian'i Felana ve ity mbola mandefa message aminy ity e? Hitako ary voavakiko tsara izy teo. Te ho sanatria ve ka. Tena tia fa miantso. Aleo maka any an-davarangana aloha ka. Mino fa efa mitsangana vao miantso ilay olona. Tena mbola miaraka izany ry zareo. Mandainga fotsiny izany ilay felana nilaza hoe lasa any an-dafy ilay olona miaraka aminy fa tsy miaraka intsony ry zareo. Aa, tsy misy dikany intsony aho e. Tsy atakalony an'izany olona avy any an-dafy izany aho. Aa, aleo koa rangahy handeha ka. Tsy te handre ny fandavana io za. Tsy te hahare ihany koa ny lazan'ny ray fa tsy ho raikitra ny anay. Aa, dia aleoko rangahy miala eto ka. Dia izay sy izay re ry Madame Sahondra no andaminantsika anazy a! Rahampitso dia tonga nareo amin'ny seho fady dia mametraka ny daty hanaovana ny mariazy tsika. Eny ary re ry Monsieur Mamy fa dia tena manampy anay tokoa nareo. Velontsika ny fiainanay ilay nanjavozavo teo lah. Dada, Neny ary aiza Ndrina? Ndrina a! Ndrina a! Fa aiza hoa Ndrina teo e? Oay, iny nirifatra nody iny. Fa maninona izy iny ka? Fa, fa angaha. nareo dia nifamaly sady no sady tsy niteny hoe aiza izy no tsy hita akory izay nialany teto e! Ary iza no nantsoina tany ivelany teo fa sao dia mba zany kosa ary no nahatonga anazy nandeha e! Aa! Ilay olona niaraka tamiko taloha niantso ahy teo. Andriamanitra ô! Dia ho diso fanantenana ve izay e? Ko inona mbola hifampiantsoanareo nefa efa manan-kiolona aty ianao e! Inona no nifampiresahanareo? Aa! Nilaza taminy fotsiny aho hoe aza miantso ahy intsony hoa na hoe miresaka momba ny fitiavana amiko fa efa manana fofombady aho. Dia izay. Gasy tia tantara gasy. Ontsa. Nosoratan'i Fidèle Rakotonanahary. Gasy. Novelomin'i Ianjariliva. Les mecs. Vanintsoa. Arliva. Tahina Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandre ny feo. Olomihaja Nirina no nanatontosa.